Ny Rotary Club Ivandy manana projet, manana projet maromaro izany izay. Manana innovation, innovation natao hoe Halloween ity an, matetika misy soirée Halloween izany teo aloha, fa ny soirée Halloween hitanareo ireo, mba misy innovation izany, misy innovation manomboka amin'ny zoma izao. 170 millions d'ariary ny EPP Ivandry, vita moa ilay izy teo, mbola mitady 46 millions d'ariary izay, dia efa kelikely kelikely sisa ny mahatonga an'io première soirée io izany hanangom-bola aloha izay. Misy ny deuxième soirée mety décembre na mois de février. Isaorana ireo fiaraha-miasa amin'ireo partenaires maromaro, ho an'ny membre rehetra rehetra, ho an'ny eto koa moa ny ADGNS izay mipetraka eto akaiky eto izay nanampy be anay. Dia miaraka aminareo mpanao gazety izay mety amin'ny mois de décembre izany, hiaraka hisakafo tsika, hiaraka hanao fety tsika, hijery ny projet zava-bita nanomboka tamin'ny juillet ka hatramin'ny décembre. Dia avy eo manao analyse tsika hoe début de janvier inona indray ny tanjona. Tratra ve ilay tanjona? Za fantako fotsiny an, enim-bolana izay an, tratra ny tanjona indray. Vita ny EPP Ivandry an, tokanana io mois de décembre le 5. Tanjona manaraka, centre de santé, manomboka ny Resto du Coeur miaraka amin'ny Airtel izay manomboka mois de janvier, hanao Resto du Coeur non stop tous les mois zany any amin'ny EPP any Mahitsy any. Dia misy koa moa ny fiarahana miaraka amin'ireo Rotary Club sasany izay fantatsika rehetra rehetra fa manao action ngeda be momba ny polo io izay. Io action io ataony amin'ny io soirée koa izay dia misy ampahany vola ataony amin'ny polo io.